VTI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, véranda, ainsi que vente de vitres et tôle. VTI vous présente ABC News. VTI, prêt à vous servir. Serviette hygiénique Talia vous présente ABC News. Talia. Adkisa. Tonefa fanao hatramin'izay rehefa taona vaovao toy izao dia naraka nanao fety fampiarabanana tratra ny taona vaovao ny mpiasa ny vondrona Juimin ABC ary la 7 niaraka tamin'ny filoha tale generaly orinasa nandritra izany fotoana izany no nierarin'ny filoha tale generaly soa ho an'ny rehetra amin'izao taona vaovao izao indrindra ho an'ireo mpanaraka tsy tapaka ny aino manjery na ny Juimin na ny ABC na ny la 7 izany. Maro ireo fanatsarana hitranga amin'ireo fahitalavitra telo voatanisa ireo ary isy ihany koa ny fandaharana vaovao raha ny fanazavana. Izay eto mivondrona ABC Juimin la 7 dia narabantsika rehetra ny atokantrano natratra ny taona vaovao ho taona zina ho antsika nety taona 2020 ity ary mampanantena trano fa amokatra fandaharana amin'ny tsara kokoa ary mampatohy ny nofinofontsika sy fiarahana zay efa nisy teto an-trano izay dia misy fandaharana vaovao aloha mazava ho azy manomboka amin'ny volana fevrier izao a indrindrindra ny televiziona la 7 zany dia ny ataontsika hoe ny fanatsarana ankapobeany ny fandaharana rehetra sy mivokatra eto amin'ny aina manjery anakitelo voalazako teo dia mirahasoa antsika rehetra tompoko a amin'ity taona vaovao ity. Toy izao no zava-misy ety amin'ny faritra ivy eto Antananarivo renivohitra rehefa ao arin'ny ahorana mikija isan'andro miakatra ny rano hatrany amin'ny lohalika izany isan'izany ohatra ny ety amin'ny fokontany Andavamamba Atsinanana. Sokona ire zao ntsy ao se a atina dia makany aminay nareo hoe tandre efa misy lavaka ao ozy aloka andehana tsy any an-tokontany ihany fa hatrany an-trano no isiny izay fiakaran'ny rano izay. Ao dia alalao mihitsy aloha e fa va eva disko distronoza kosa aloha zao e zao ato raha mbola lalaaleolona za mavi eny ambony latabatra ny fatana no atao amin'ny fandrahoana ny sakafo ary eny ambony fandriana no misakafo toy ny zava-misy ao amin'n'ity fianakaviana iray ity. Mandatsaksasyaloha tena mijaly be zay a mijaly ambatena mariny ny ambantanana ngintsy ohatra zao a tamin'ny faranytaonale orana latsaka voalohany iny tsy haiko na inona farantaona zanyfarantaona tena no kalerorana androandro teo ny zanaka zao lanatanatanany ny raisina tamin'ny alina niaraka tamin'ny boty fotsy zay ny atahitanay le rano zao ny atanay potika daholo tsisy indray nanymba alay de fatapelo misinany anaovana sakafo ala tsisy tsony tsy misy anaovana sakafo. Mijaly be zay amin'ny alina manjitsarano tsisy atorizana tsisy atorizana fa miakatsy eny ambo fanjinany rano miakatra be atsany amin'ny fesetsy lasa miteraka ady amin'ny samy mpiray vodirindrina sy ny mpiray tanàna izany fiakaran'ny rano izany samy manao izay hitsy hidiran'ny rano any amin'ny tsirairay.
le taranaka ety arena. Ve zany mieritreretinay makaiza zany ny fiainana, aiza zany le fiarahamonina tsy misy mihitsy. Zay ao anaty fokontany, zay ao anaty fokontany vo tamin'ny efa misy hatrany ny fitarainina sy ny ezaka ataon'ny fokontany raha ny fanazavana, saingy mandeha ila hatrany izany hatramin'izao. Vahaolana aingana no andrasan'izy ireo hoy ny teo anivon'ny fokontany izy ireo, izay hiaran'ny fiakaran'ny rano ihany koa. Ny zava-misy eto aminay zany a, raha ny fiakaran'ny rano no jerevana de tena ao anatin'ny tondradrano tokoa, na de ato mipropokontany ary a nandromoka tamin'iny rano be iny, de rano no iainana ato ato amin'ny toerana iasana feny rano. Raha ny amin'ny olona manodidina mponiny eto aminay de mandry ao anatin'ny rano maloto a, misy aminay ireo a rehefa tokony hotrabona mihitsy any an-trano a, efa hatrany andohalika ny rano, satria io kanalana io de tsy nandeha mihitsy hatramin'izay fa vo avy ny orana de dibodrano ny arabe de mijaly ny olona ety aminay. Ary efa nanaovanay antso avy tamin'ny tomponandraikitra moa izavatra io a, nefa hatramin'izao moa mbola tsisy ny anona hoe mbola anatin'ny fandaminana ry zareo. Ankoatran'izay moa de isan'ny taraina ny mponina ihany koa ny mahakasika ny fandriam-pahalemana ety an-toerana izay tokony hijerena akaiky. Fotoana mahabehorana tahaka izao no fotoana nampietsika ny vadibe sy ny siny fianjaranjany teny ambanina mpamarinana. Fotoana araka izany tokony amailo ireo mponina eny amin'ity toerana ity. Tsy voa izao ny fanjakana sy ireo lasa mangaika misehatra amin'izany no nanao fampitandremana fa tamin'ny vao nisy ny fianjaran'ny vady tamin'ny taona 2020 tahaka izao. Hatramin'izao anefa tsy mbola misy amin'ireo mponina no tena niala tanteraka tamin'ny fonenany. Raha ny hitandroany taorian'ny fampitandremana sy ny fametrahana ireo sainamena nataon'ny fanjakana omaly dia mbola manoa ny fiainana amin'ny andavanandro hatrany ireo mponina. Na izany aza misy ihany ireo mieritreritra ny ala fa kosa mbola mitady trano tahaka ny efa fanao isan-taona. Mieritreritra ny ala izay fa vato menjega aloha tsy hainy efa tonga teto aho dika reny inona moa sainamena ireny izany hoe miala eo izay de niaina ambony, niaina izany ambony dia tsy maintsy miala. Mbola mitady trano. Mety mbola mieritreritra ny iverina ety ve rehefa hoe vita ny fahavaratra? Ohatr'izany ihany tamin'ny herintaonako. Na vita ny fahavaratra dia iverina aty daholo ny olona. Fa mi daholo izay mipetraka ao da tokantrano anaky efatra. Tsy haiko aloha fa izay izao ny eritreritra ny ala. Raha tsy ahevina tokantrano telonjato eo no tsy maintsy ala amin'ireo toerana voafaritra fa tanjindomindoza ka nametrana ireo famantarana amin'ny alalan'ny sainamena. Tsara ihany koa nefa ny manamarika fa tsy ireo ambany vadibe ireo ihany no ahina fa ao ihany koa ireo mipetraka ambonin'ny vato. Je répète, est-ce que vous êtes prêts? Ok, ok, ok. Ok, 1, 1, tout le monde fait. Sur ma route, oui, il y a eu du move, oui, de l'aventure dans le movie, une vie de route. Sur ma route, oui, je ne compte plus les soucis. Vao maheno hoe Black M dia efa tsy afaka ambavany rehetra ny hira toy hoe sur ma route. Betsaka rahateo ireo tanora mankafia ny Alpha Diallo na Black M hoy isika. Maro ny tanora malagasy mankafy ny irany ary efa samy laza fa ho avy amin'ny 50 ny volana janoary 2020 ho avy izao etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena mahamasina. Afaliana aloha tsy izao izany e, fa ho avy Black M, ho avy izany hoe milona mainty izany mety omboka aminay ny anarany, ho avy izy faly izay. Fety ilay izy, izy tanora fantatry ny olona rehetrarehetra. La nuit porte conseil, izay izao ny hira tena. Zay ny tena kafiziko amin'ny Black M. Ie, mankafy Black M. Ny raiko zao sur ma route. Sur ma route, oui, il y a eu de movie, de l'aventure dans le movie, une vie de route. Ouais, je suis emballé de voir Black M. J'ai déjà suivi plein de ses sons. Du coup, j'irai le voir. Je suis sûr qu'elle aimerait juste entendre un maman je t'aime. À la place des cris du daron qui menace de jeter, je suis sûr. Ratsaivna Kelly, isan andrin ni vondrina panao rap tamin'ny section d'assaut i Black M. Ni kopakela tirery izy ni taona 2020. Anisan'ny nampiakadaza azy ny famoahany rakikira voalohany mitondra ny lohateny hoe
les yeux plus gros que le monde. Cela t'a dans le temps ni zan que ne fani vukachafar ou navokani, l'éternel insatisfait. Tsinsacha toni famuruna ni blakem, kanav tan yamboara kiran fa telu, tamni vulna septembre la sateu, il était une fois. Tumunwansiket Madagascara ni fitunjani blakem ma izanja kiran vovo izani. Ukalunian kyo nefa iro ir, efa nafatarana zatshay, de yara iram ni blakem misikarech, ni farumbe ful ni vulana zanwaj, ropursru arriv. Tanzo ni jumina ratou, ni anme fafapu ni pankafi. Blakem tena panakantwe malaza, ifa yela pezan na mokayira, fantachin malakas PDP mtsia. Misi nanoum kefa yela pe, tam ni nanou tseke nanou paza pakit, sa sonne fa nisen lewe sur marout, efa yene kiskel rech. Te a fiota teorina, misi la malaza fona, te a tram le amfaran sawara, mbula nisen lewe pe pangata, kani ansi fal se la fina, to montelir, te... Mine savait que na pété pésan ni pankafia il fa pété pératon tonga ni fiten tapakila fa bula itan na we fiten tapakila bula misen tuera na luam softon so bula misen tapakila wanzai si otuka na tulche blakem mani fajum be full ni vula na danuaru aviza huizai di meriv suruala ariar ni tapakila tsuch de efa fa no mian kanat ni fa pse una miavak a tulche blakem mawan ni malagasi plaza un peu flou. Jumbo score Kurunjanu, Arjumina Kurunjanu, Anzi Fana Izei Tapakila Izei. Chantez sur ma route, oui, je ne compte plus les soucis, de quoi devenir fou, oui. Une vie tout le monde sourit, tout le monde. Sur ma route, oui, il y a eu du movie, de l'aventure dans le movie, une vie de rose. Piasa malagasy misa fitopolo amina orinasa iray teny Anosato misehatra amin'ny lamba no torana sy tratra ny tsy fahasalamana nanomboka tamin'ny velora maraina avy hatrany dia nahitra hopitaly izy ireo. Fitopolo teo nisan'ny olona avy amina orinasa anankiray nentina teto amin'ny hopitaly Ravoangy satria nisy tranga maromaro zany niseho. To anatin'izany moa zany dia misy ny sepotra be, misy ny tsy matsiaro, misy ny fizaka be, misy ny marary andoha, misy ny fanina, misy ny mandoha, misy ny ohatra maromaro zany trangany aretina teo. Dia ny raisina tanana zany ireo olona ireo ao anatin'izany fahamehana zany, dia efa amin'izay zany. Araka ny fahafantarana azy moa zany dia tao amin'ny orinasa io nisy fampiasana famonoana bibikely zany natao teny ivelan'ny orinasa, kanefa tafiditra tao anatin'ny toeram-piasana, dia izay zany nanepotra an'ireo olona ireo, dia lasa navoaka taolaina na ilay olona zany nentina taty amin'ny hôpitaly. Amin'ny ankapobeny zany amin'izao tsika amin'ny efa amin'ny telo arivo zao, telo latsaka, dia efa azo lazaina hoe mihety tsara ny ankabeazan'ireo olona rehetraireo zany, satria efa nataony fandraisana tanana. Izy moa zany fanampozinana fa amin'ny alalan'ny fitaovam-pisefoana zany na tonga ilay fanampozinana, satria nanao ilanationa azo lazaina hoe toksika zany, hoe pestisida moa filazanyzareo anazy zany a, no inalation io a, dia natao zany ny oksigena. Ny oksigenation moa zany tena be dia be tsinaitsy natao a, natao aingana, dia nalefa koa ny rano a amin'ny lalandra zany a, amoahana aingana ilay toksika, misy nampisotroana rano a, avy eo tsy maintsy ny sasana ihany koa satria ohatra ny hoe nahakasika an'ilay izy zany nipetaka zany izy, dia tsy maintsy isorona aingana satria toksika iny a, diovina soloana ny akanjony a, dia nalefa ny fanafody izay atao hoe contre an'ilay toksika zany na hoe antidote. Ny hariva teo dia efa nisy ihany ny nody rehefa nahazo ny fitsaboana. Misy kosa no tena mbola marefika tsy maintsy notazoma raha ny fanjavana. Rehefa nanontaniana ny marary dia naheno fipoahana mialohany tsy fahasalamana izay nahazo azy. Fanazavana azo izay miparitaka ihany koa amin'ny tambazotra sosialy. Zavatra tao ampiasana anay dia misy zavatra ohatrany hoe fahenokana azy no zavatra ohatrany hoe poaka. Ilay izy tsy araka ny tenitrareo hoe dediteny efa tsy izay mifahenokana azy, satria ohatra n'ilay lacrymozelle na gazy mifahenokana azy. Nivoaka daholo ny ankizy rehefa fa izaho moa teny amin'ny vao vela vavahady vao tsisy fantako intsony fa atorana. Tsy nahatsiaro nininona intsony aho. Famonoana ohatrany hoe karazana ohatrany hoe mikraoba amina orinasa mioboka ohatra. Izay angamba ny fahazahoako anazy fa tsy hoe resaka bibikely. Izay vao sambany nahita.
efa taona zao ny sako tao an, dia izay vao nisy ohatr'izay. Fa hatramin'izay tsy nahitako ohatr'izay. Mety hoe amin'ny toerana tsy andresana angamba nanaovany anazy. Fa ilay izy nataony hoe ao anatin'ilay misy mpiasa mihitsy ny vao nataony ilay izy, fa tokony mba hoe alahadina ohatra hoe andro fety sesana, tokony izay izy zareo vao manao anazy, fa tena mahafaty olona. Tao amin'ny orinasanay izany dia ny tsy fantatra ilay zavatra tena teto moa izany mbola tsy voafaritra marina mihitsy ny hoe inona ilay zavatra niseho ta ilay zavatra nahatonga an'ilay fatorena torana sesepo. Dia nisy hoe fikaraka famonoana bibikely natao izany. Dia ino no tsy fantatra hoe inona izany nahatonga ilay fanafodina mpasepotra be ilay famonoana bibikely. Dia izay no nety mbo an'ilay izy, ilay fatoranana sy nahatonga an'ilay zavatra niseho be da be hoe nitorana, nisepotra. Dohatr'izay ilay izy. Raha ny fanazavana azo avy amin'ny tompony andraikitry ny orinasa kosa indray dia fanafody famonoana lalitra teny ivelany trano no niteraka izao tranga izao. Efa fanao matetika raha ny angom-baovao. Ny zavatra nisy an, nandraraka fanafody mamono bibikely taty ivelan'ny orinasa fa tsy tao anatiny. Dia rehefa nentin-drivotra ilay fofona izany dia lasa nanepotra n'ilay mpiasa tao anatin'ny orinasa. Fa fanaonay no miara-miasa amina orinasa anankiray manao an'io famonoana bibikely sy voalavo izao ohatr'izany. Dia tsy fantatra na zay ara tena tsy mahafantatra ninina fa efa mandeha ny enquête, dia alohan'ny enquête no hita hoe inona marina ilay izy. Mbola mianatra ny fanadidiana kosa ny hahafahana mamaritra ny tena zava-nitranga ny mpitandro filaminana izay tonga avy hatrany teny an-toerana nijerin'ny zava-misy sy miandraikitra izay fanadidiana izay. Malona ny fitarainy nataon'ny mpanjifa amin'ny fiakaran'ny vidin-jiro ho an'ny JIRAMA dia nilaza ny anatsara ny tolotra omeny ity farany. Misy araka izany ny tolotra vaovao atao hoe tomban'ny fandaniana na ny consommation moyenne isorohana ny fitambaran'ny fandaniana izay miteraka fitarainina matetika avy amin'ny mpanjifa. Hiatra manomboka amin'ity volana janoary ity izany raha ny fanazavana avy eo amin'nivon'ny orinasa JIRAMA. Ireo mpanjifa tsy nahazo ny marika, ny fandaniana na ny index no ampiarana ity tombana ity ho ny JIRAMA. Satria les frais fixes sont de devance fotsiny anatin'ny facture. Dia rehefa tonga ilay andro izay azahoana an'ilay tena index sy ny consommation ny mpanjifa dia mirectifie an'ilay facture ny JIRAMA, dia iny no mahatonga an'izy ireo hoe midangana be tapoka. Dia izay izany ilay fitarainana tena voarainay ary azonay tsara mihitsy hoe marary an'ilay mpanjifanay. Ka les solutions atolotreto izany dia hoe ahoana no iproposena facture mifanentana amin'ny tena consommation na tsy nahazo index ary izahay. Dia consommation moyenne zany hoe estime izy io amina consommation basée amin'ny fandaniana andritry ny telo volana lasa izay. Dia manao calcul zany zay an, dia na tsy nahazo index ary noho ny antony mbola zaraintsika ambambany eo, dia mamoaka ny facture izay azo iverina fa mifanentana ihany amin'ny facturation normale ho an'ny mpanjifa. Ho an'ny mpanjifa eto Antananarivo renivohitra aloha no ampiarana izany. Tanjona ny nanapaharahina izany any amin'ny faritry Toamasina, Mahajanga ary Antsiranana anatin'ny telo volana voalohany. Mialohan'ny faran'ny volana jona kosa no hiatra manerina ny faritra hiasan'ny JIRAMA izany. Tsy mbola niala teny amin'ny magro ireo mpitaky ny famarinana androany. Nisy hatrany ireo olana maliny antso. Tsy hijanona ny hetsika sy ny fitakiana raha tsy mivaly ny fangatana amin'ny anatanterana ny fampitahana ny lisim-pividianana nampiasaina tamin'ny fividianana ben'ny tanàna sy solombavam-bahoaka. Izany fanazavana, tsy raharahany eto Antananarivo ihany izao fitakiana ny famarinana izao fa any Madagasikara ka antony sy ny resolotena avy any amin'ny faritra. Antananarivo rery ty fefany Madagasikara manontolo ka le hagnarao vony magnahy pare dia hoy aho a aza ela fiemboka agnahy efa meky ny hafasa tao amin'ny agnareo mpitondrao dia zao agnareo aza magnakeky olo loasy e
niriaka nareo igny filoham-pirenena ny fifidianana nangalarinareo vato nataonareo koa ny depute zao riaka nareo koa ny ben'ny tanàna hagnaiky hagnaiky koa agnareo aza misiososo bibandavaka agnareo amin'ny fitondram-panjakana eo ny vahoaka no andrianina fa sa zay tianareo ro ataonareo eo ka de zay metimety aminareo ro apetraka anareo ao fa manomboka amin'izao a hihesika ny vahoaka agnaisageky na kely loha no hagnareo fa samy miana sesika tsy emitra amin'izao hoesika izao kosa ny kandida ben'ny tanàna ny Irina Randriamasinora nambarany androany mbola miantso ireo rehetra hitaky ny famarinana ny tenany ary arany nambarany dia tsy hoeo magrointsony izy ireo amin'ny hetsika manaraka arakaraky ny fivoaran'ny toetra rano amaritana indray ny hetsika ho atao ninoninona zavatra efa mentsady aminay atao amin'ny firenena amin'izao ninoninona zoanay very a tsy mitaky an'izany na tsy manana jiro zay ndray andro tsy mitaky an'izany na tsy misotro rano madio zay tapaka ny rano firy andro tsy mitaky an'izany koa zay ninoninona zavatra natao teto ny eretana foana fa ti kosa indray mandeha ty a raha ity famarinany ity ny mbola ho ifampizotsika eto a azafady a tena mialatsiny zay tsy eritra amin'izany itsika rehetra de zao a itsika zay mbola any atokantrano any zay mbola mety misalasala esory ny tahotra za tsy hiatso anareo hoe tongava tia magro zay tsy hoetintsony andao re hifanometanana andao hijoro a anohatra n'izay zavatra hitatsika fa tsy mety andao hifanometanana ampanjaka ny fahamarinana eto amin'ity tanyrazantsika ity ho an'ireo rehetra zay matahotra an'andriamanitra araka ny teneniko teo tsisy fampandrosoana andeha eo a raha tianao ny taranakao tianao ny tanyrazanao sai ianao mijoro a ho an'ny fahamarinana efa olona tsy normala tsony zany de tsy hitsangana ho an'ny fahamarinana zany ny zavatra tenenina eto a tsy onoono a ary tsy zavatra foroporonina raha zany ny zavatra nisy de ny embotra raha ohatra ka namorina satria ny antony de tsotra nareo ve mieritreritra fa raha misy zavatra kely fotsiny azo anigadrana anatsy efa nigadra ohatra zay fa matoa za sa mijoro mitsangana eto mandehandeha eraky ny tanàna eny a fahamarinana ny anany takiako a ary tsy zavatra atahorako ao anatin'izany raha tsy aivina amin'ny herinandro ny fahatelo ambin'ny folo ny volana janoary no tokony amoahan'ny fitsarana misana ny raharaham-panjakana ny hivoaka ny valom-pividianana ofisialy valom-pividianana izay mbola azo ravana raha toa ka misy ny tsy faly amin'ny vokatra atomboka ny asa fanavaozana sy fampanarahana fenitra ny kianjany mahamasina izay omena anarana hoe kianja barea aritra valo ambin'ny folo volana ny asa ny tapany voalohany amin'izany ny fanamboarana ny tribuna izay hovitaina mialohany eny amin'ny roapolo jona roapolo sy roa arivo anton'izany ny mba hahafahan'ny malagasy mankalaza ampilaminana ny fahaempolo taona ny verenany fahaleovantena itony asa hatramin'ny volana jona raiky amin'ny roapolo sy roa arivo toy izao kosa izany fanamboarana izany atratra valopolo sy valonjato sy efatralina ny toeran'ny kianja izany hoe enina amby telopolo sy dimanjato sy dimy arivo sy ray alina toerina eny amin'ny tribuna izay arodana ary ovaina tanteraka izany efatra sy fitonjato sy sivy arivo toerana vaovao fanampiny eny amin'ny gradin manampy ireo efapolo sy eninjato sy dimy arivo sy ray alina izay efa misy eo antoerana amin'izao fotoana izao misa enina ny vavahady fidirana lehibe miditra ao amin'ny kianja valo amby roapolo tohatra fidirana sy fivoahana eny amin'ny gradin sy tribuna ary malalaka sy voajary ny ivelany manodidina ny kianja pelouse hibrida izany hoe manaja ny fenitry ny fifa ho apetraka ho mahamasina ho ajariana ihany koa ireo birao sy toeram-piomanana isantsokajiny na ny vestiara ny toeram-pakanaina sy ny fanomanana ara-batana ho an'ny mpilalao ary ny toerana voatokana ho an'ny mpanao gazety isy ihany koa ny fampitam-baovao amin'ny fanamafisam-peo sy ny fanaraha-maso ivelany sy anatiny
Malona ny fanatanterahana izany moa dia misy ny fandaminana ho apetraka ahafahana manatanteraka ny asa raha ny fampitam-baovao atrany. Miaraka amin'Italia, maina kokoa ary tsy misy fofona ratsy. ABC News a été présenté par la serviette hygiénique Talia. Talia. Atkisak. VTI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, véranda, ainsi que vente de vitres et tôles. VTI vous présente ABC News. VTI, prêt à vous servir.